Lazaiko an'se aloha fa raha olon-dratsy aho, efa tsy tazan'i CT intsony aho ohatr'izay. Fa iza miteny anao koa nefa fa misy tandroka daholo ireny manao action retraretra ireny. Raha nihevitra aho hatramin'izay fa hoe imbalo-tsorabenja no tao ambadik'ireny vono-olona tany ireny, dia ohatran'ny mahita indray aho fa tsy tsy mitombina ko. Zava-dehibe amiko mihitsy ny zavatra nataon'i Marija tamiko ry Tsanta a! Na dia hoe mbola any am-pigadrana ary izy, ary tsy avelako ho raraka fotsiny amin'izao ny hafatra napetrany. Hoe manana frera dia tsy iray kibo amin'lah. Fa loza ange no nahazo anà tany ry maman e! Fa loza ahoana kay? Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Tena milahatra be ny fanaovako volo ao. Tsy nanao volo aho rehefa lasa fotsiny aho nandeha fa sao dia tara an'ilay fotoana isika. Zany e? Tena. Mm. Ary miakara ary fa tara mihitsy e. Eh, fa maninona tokoa moa za mbola tsy ampianarinao an'ilay asa foana hatramin'izao e? Fa maninona? Ao re vao ataontsika milamina eo iny e. Ka ianao ary niteny tamiko fa efa akaiky ny fotoana andehanako. Eny re a, efa kely sisa. Dia ahoana ny pasipaoroko? Mba ho vita amin'izany e? Ah, mbola misy taratasy kely manahirana zay e. Fa ndao aloha fa miakara, miakara fa tsy maintsy vita iny. Hay dia ataovy haingana raha izany fa sao dia taran'ilay fotoana ihany tsika. Eny re e, hiezaka aho e. Fa raha sanatrian'izany fotsiny hoe tsy vitako amin'io fotoana io dia eny amin'ny aéroport aho mamiazy anao e. Fa maninona tokoa moa raha olon-kafa no alefantsika mandeha any e? Ka le olona mahatoky mihitsy anie no tsy mahita e! Fa ahoana? Ianao angaha tsy mazoto indray ka? Ka ohatran'ny tsy vonona indray aho. Fa ahoana? Ka malahelo ako. Malahelo anareo mianaka, malahelo an'i James aho. Zay moa aiza fa eto ihany e! Sady za anie efa niteny anao hoe afaka mifampisikaiky aminy ianao e! Ry Masina ô! Ry Masina! Tonga hanatanteraka ny fangatahanao. Ratsara, ho aminao tsy ho ela ny fahasoavana. Ho anao tsy ho ela ihany koa, ry Masina hajaiko. Ry lehilahy matoky, indro efa manangasanga ho anao ny voninahitra fara-tampony sy ny harem-be. Izany ve? Tafita ihany letsy elah Ratsara. Misaotra ry masonao misaotra e. Misaotra ry masonao misaotra. Misaotra ry masona jaiko. Misaotra be dia be indrindra Ratsara kely e. Misaotra tompoko. Tafita ihany lah letsy a. Dia ahoana izany izao? Aza matahotra hoa ianao fa tsy maintsy lasa. Izaho ve mbola antenaina e? Dry. Vao voakarakara anie ny taratasy dia afaka mandeha ianao na rahampitso ary e. Ianao rangahy tena migafy mihitsy ianao a, marikoriko anah na mijery anao aza. Ohatran'ireny tsy mba tompona société ireny ianao fa mihanahana ohatran'ny inona. Migafy ianao e! Tsy migafy izany hoa za. Izany efa mba nazavaiko anao izany kosa e. Ka maninona ary no tsy rototra mihitsy ny manamboatra ny passeport? Ka tsy hitanao kosa ve ireny fahasahiranana be dia be ireny e? Aza malahelo ianao fa tsy maintsy mandeha ianao raha mbola za koa no za e. Ka za rehefa tsy lasa androany za tsy handeha intsony e! Aiza koa moa no nahafantarako nefa misy olona tianao halefa any dia za no mody rebirebenao isan'andro ato. Raha nisy an'izany olona izany ve dia hiteny aminao aho e? Ie, ka tamin'izany mety mbola tsy nisy, fa amin'izao mety efa nahita ohatra. Hum, fa tsy hitako intsony izay hanazavana azy aminao ka. Fananinao mihitsy izao e! Aiza koa ko? Efa lasa ve ny avion vao mody tonga avy any ianao sady amin'izay tonga avy any? Tsy azo ilay passeport e, tsy azo ilay passeport. Bella, zao no lazaiko aminao, mety misy antony hafa anie mety tsy nahalasa anao androany e. Tch! Aza milaza tsanga tsy aman'orana eo anao rangahy ty a! Aa! Tena misy antony hafa mihitsy ny tsy nahalasa anao. Inona e? Inona? Antony inona? Asa, mety hoe mety hianjera iny avion saika andehananao iny ohatra, asa tsy fantatro. Aza maniry loza ho an'olona eo koa ianao a! Efa hita mihitsy izao fa sakana tianao atao amiko izao zavatra nataonao izao. Ah, avelao any koa izany resaka izany fa ohatran'ny mankaleo be ka. Ha! Sao dia izaho mihitsy ary mankaleo anao? Fona be aloha. Tena fona aky be. Ok ok, angina tsy hiteny intsony raha zay no fantatrao fa mety. Fona be aloha. Ary anginao tokoa ianao tsy hiteny intsony ary tsy hiteny mandrakizay. Ah! Ah! Bella! Bella! Ah, tsy safidiko zao, sitrapoko zao Bella! Ah! Bella. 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 Efa eto androrony tsika izao. Ovoako io fatorana ny vavanao io. Dia omeko fitenenana kely ianao. Ao! Ao e! Tsara. Alefaso. Fa ataonao inona aho e? Ianao ny fanavotana ny ho aviko olombelona. Miala tsiny aminao aho. Ho vonoinao aho izany? No avin'i James zanatsika no jereko e! Fa tsy fananiako velively akory a! Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra ianao. Tsy vanona ianao. Mpiatsara velatsihy. Ka na hikikika sy hivazavaza eo koa ary anie ianao tsisy ahianao e! Tsy misy rarahiko an'izany e! Vonjeo e! Vonjeo aho Jeso! Dia iza anefa iza anefa ny hamonjy anao eo e? Hitanao tsara fa raha mivaha eto aho dia higadra mandrakizay ianao. Hivaly aminao ny ratsy ataonao na ho ela na ho haingana. Aza mba manozona kosa moa ry Bella a! No avintsika anie no jereko e! No avin'i James zanatsika. Mahatsiravina ahy na mijery anao ary. Ty! Fa nga efa nivoatra izany koa fitiavana tony anah? Ataoko ahoana koa ny hitia olona ohatr'izao? Feno fihatsaram-belatsihy ianao. Lehilahy mpihatsara-velatsihy tsy matahotra an'Andriamanitra. Sss! Za akory angaha tsy manam-potoana ho rebirebenao eto a! Alefaso, alefaso ny vavakao farany. Alefa. Mifona e! Fona Andriamanitra o! Mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony e! Ndao ty aty. Mbola misy lazaina an? Marenina. Zaka. Zaka. Taiza foana ianao e? Nisy zavatra tiako somary nanahirana ahy aky a. Za nge malahelo anao e. Za koa ary anie tsaroako izany tena malahelo anao mihitsy ahako e. Fa tsika kosa anie zarain'ny tontolo samihafa e. Avia aty Zaka. Avia fa mangina rery an. Tsy mbola fotoanany kosa akia izao a. Dia avelanao hangina rery eto foana aho izany? Tsy avelako hangingina irery izany irery ianao e. Hitsidika anao matetika ihany aho. Dia tazao tsara ary ny zanatsika e. Eny re. Karakaraiko tsara izy fa aza matahotra akia. Dia rahoviana mba vahanao? Tsy ho ela, tsy ho ela re e. Dia manantena anao aho izany an. Eny hoa. Vonjeo! Vonjeo! Tsiky, salut ndry. Ahoana lesy? Manao ahoana ô? Manao ahoana e? Fa taiza foana lesy elah Seta? Gega be anie ry Tsiky no nahazo anah e. Fa ahoana? Mandroso aloha. Ko indray rehefa hivoakako. Ie, saika andeha ho any amin'ilay sipam-balo za. Sipam-balo iza indray koa izany? Tantara lava be lesy izany fa midira mihitsy aloha. Ao lesy e. Fa iza aloha ilay namanao raha tsy mahadiso? Miala tsiny fa variana amin'ny resabe an-dry koa aho. Izy lesy ny tsika. Efa noteneniko taminà momba an'azy sy ny tantarany rehetrarehetra. I Letty indray ah! Bandy akama, Luc ny anarany, izay nitsam manangona vaovao sy ny porofo rehetra mahakasika an'i Toby eny Androrona. Faly mahafantatra antsika. Za koa faly mahafantatra anao. Fa manangona vaovao momba an'Androrona ahoana moa fa tsy azoko? Sa koa izy mpanao gazety? Ie. Tamin'izaho teny am-ponja ireny an. Dia lery foana no nanao ny fanadihadiana teny Androrona. Fa nga elah nigadra? Hum. Sotasotan'ilay Ratsarazaka e! Dia ninona kely tany ny bandy. Fa ny bandy tsy nijanona ela tany izany an. Vao voaka dia manohy ny fanadihadiana. Toy an'ilay taratasy latsaka tao anaty tomobile no ihany ve izany? Voarainao tsara angaha ilay taratasy? Ie. Sady nalahelo be am-bala aho hoe tsy hita izy. Dia nalahelo an'lah koa tsy hita izay nanjavona an'lah hoe taiza. Zay moa le fiainana ko. Fa raha ny tony akia tena nataon'i Ratsarazaka iny tena nifafa ny kohako mihitsy ny ahy e. Grave koa zany an. Tena henjana ka, tena henjana. Fa tsy ho ela i rangahy iny dia hijinja ny nafafiny rehetra rehetra, tsy ho ela. Fa ahoana lesy? Hum. Efa aty aminay mitsam daholo ny porofo mahakasika ny androrona sy ny fika masisony rehetra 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 rehetra. Fa nanalisany daholo ve izany porofo rehetra rehetra izany? Ka ny faty olona sy fanjavonan'ny mpiasa betsaka ao. Marina daholo ve izany zavatra nitranga tao izany? Tsy maharaka le sipa ty. Efa imbetsaka. Sady voaangina voaangina kely io ah, nisy mpiasa tao nisy namono. Andriamanitra ô sao dia mbalo izany? Mbalo azon-dry amin'izany? Izany Rabenjamin izany. Rabenja? Fantatr'i ndry nga izany? Ie. Izany anie ilay naniraka anah hoe ndana mandeha mankany Androrona fa any mbalo e. Dia vao tonga tany aho dia akaikin'ilay tanàna dia nisy nanaraka. Dia ahoana? Dia nisy lehilahy izay nahita anah mba nanavotra anah. Dia io lehilahy io koa niteny taminah hoe ao amin'io Monsieur Ratsarazaka io miasa ilay sipa mbalo. Dia iza ilay olona mba nanavotra an-dry tamin'izany? Ndretsa ny anarany. Associé an'io rangahy io taloha hono. Dia saika hoe handeha ho any koa hitady an'i Mbalo. Hum. Henjana izany. Indray ilay izay ra Luc a. Ah! Salama letsy e! Ratsarasaka ihany. Vela koa ve ity lasa marenina? Marenina e! Ohatra midorororo be tsy azoko izany ko. Za ve dia eritreretin'ilay hiantso an'lah amin'ny tsisy dikany letsy a! Misy vaovao aho matoa miantso ny henjana ohatran'lah zao. Zany indray ve dia tokony hanontaniana e? Hum lalao madio ka. An, zavatra simple kely. Tch, karaha. vitako ve letsy za hiantso an'lah a? Aa, efa hoe tsisy zavatra sarotra izany e. Fa angaha kosa le ty de hoe voatery hamono olona foana? Aa, atidoha indray ny ampiasainy izao. Mody antsoin'lah izy an, dia lazain'lah hoe nisy naka an-keriny ny reniny any an-dafy. I James ny anarany. An, an, andraso fa alefako amin'lah ny numéro an'izao. Crédit ve letsy ny olan'lah a? Aza matahotra lah fa andefasako e! Fa vitan'lah anefa izany asa izany a! Hum, sao dia handany ny volako sy ny androko fotsiny lako. Hitady bandy hafa raha misy problème lah ka! Kay lah ohatran'ny zezotra be ko. Alamindamino ao fotsiny sainy. Aa afaka atsasak'adiny eo an dia efa anakisoa lah. Efa ato mantsy ny adala amin'izay. Le aty koa letsy zany manoatra ny olona vao mianatra asa. Tandremo ialahy an, tandremo kely mihitsy. Sao manao vinany eo fa fetsy be lery io. An, zay e, zay, zay fa matoky an'lah. Bojo! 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 Bonjour. Mitady olona angaha ianao? Ie, ndre tsy mitady. Oh, tsy ao izy ah. Fa lasa izy? Tsy haiko fa efa elaela ity varavarana ity no mihidy. Misy ilanao anazy angaha? Tsy izany fa misy zavatra saika hofarako anazy. Fa iza aloha ianao raha tsy mahadiso dia teneniko anazy e. Efa niteny izy. Rova ny anarako. Tena marina tsy izaho no mila anazy. Fa angaha tsy ianao indray no mila azy? Humm. Misy namako naniraka anah nampitady anazy ka. Sao dia mba fandrebirebena fotsiny ary izany sa ahoana? Ah kosa e, tena marina ka. Fa raha tsy mino ianao an, dia misy zavatra teneniko anao ity dia teneno anazy rehefa tonga izy. Humm, inona ary ilay teny e? Misaotra aloha nanaiky nihaino e. Izany ve ilay teny? Tsy izany ka, fa fisaorako anao fotsiny izany. Rehefa tonga eo izy dia teneno hoe Villa Mistery. Villa Mistery? Izay no teneninao anazy dia tonga dia fantany hoe izaho no nitady anazy. Humm, mystère marina izany. Eny e, ao fa rehefa tonga eo izy dia teneniko anazy dia izay fahazahoany anazy eo. Misaotra. Eo. Miantsoa vonjeo! Miantsoa vonjeo aho! Alerte hoe! Na au secours mantsy e! Neny a! Oay! Neny a! Mbola ao nga ianao? Oay le dia. Allô? Mais qui êtes-vous? Mais vous êtes fou ou quoi? Allô? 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 Tapahany le ty e! Fa misy inona Rabainina? Ka aiza tsy loza? Nisy naka kely anie ny renin'lah any an-dafy e! Maninona? Zany hoa! Dia mangataka vola be ry zalahy. Fa vola ohatrinona hono? Tena vola be mihitsy letsy a! Ka raha zany tonga dia ameo anah le vola dia aleo za mihitsy makany mamonjy anazy. Fa le ty ve efa lasa adala e? Sao heverin'ny lava resaka dessin animé ary izy ity? Ary ohatran'ny tsy mivaky loha mihitsy anie ianareo izany. Fa ohatran'ny inona ihany ary ity vao lazain'i Lisa fa mivaky loha? Ataovy sérieux kosa rangahy. Lalina aza adala e! Ndalina manidina any raha te ho any. Dia miteny tsara anareo aho izay a! Raha sanatria maninona misy mahazo ny reniko any, tsy hataoko vita mora. Nareo nge zany resahako zany fa tsy ireo seza ireo akory e! Sss! Aza adalain'lah amin'izany letsy ny lohako a! Problemako ary ity efa manahirana ny saiko. Dia mody miala bala foana. Io! Io! Vakio io atambo lazain'ny gazety io! Ok! Fa ahoana indray ity? Hum! Asa! Ny an'lah mantsy io loha be an'lah io foana. Mbalo a! Ndao fa maika. Yo! Mbalo! Ireo fotsiny nga lambanao sasana? Ireny ihany ny anah no naloto. Ndao a! Tsara fa hono an! Tena sûr ve ianao fa ho lazain'iny olona iny any aminy daholo ilay zavatra rehetra izay nolazainao anazy? Izay aloha no tsy haiko e! Fa nampanantena fotsiny izy hoe tsy maintsy tonga ny hafatra. Ity izy ilay hoe tsy tao ity koa ange no tena nahalasa ny saiko e! Trano moa no mihidy be ko. Lasa lavitra ary ve izany? Humm, dia tsy fantatro loatra fa na ilay olona ary anie niahotra be niresaka tamiko e. Ny anao kosa moa resaka mystère no tonga dia lazainao ka ahoana ary izy no tsy hiahotra? Aa, izy mihitsy no ohatry ny hafahafa dia tonga dia vantaniko ny resaka. Eny e. Misaotra anao ihany kosa aloha na zany ary e. Ianao ary bevoka be ohatr'izao mbola nahavita nitotototo nanketsy sy nankeroa ihany mba hoe ho fanampiana anah. Tsisy isaoranao re zany ry Mbalo a. Hono hoa, oviana marina moa zany ianao ty zao no teraka e? Mety mbola ho elaela angamba io, fa ahoana? Mba manontany fotsiny aho ka. Hay ve e. Dia efa mba nitsidika anao taty zany ny rain-janakao? Izaho mihitsy no angatahako fanampiana aminao. Tsisy iraharahiana an'io akory. Fa ahoana e? Sady na ny fianakaviana ary anie manome tsiny anah daholo e. Fiaraha-monina etsy andaniny. Mainka koa raha fantatry zareo fa tsisy rainy io. Ka maninona kosa moa raha mba tadiavinao ihany ilay rainy ka? Efa miteny anao aho fa tsisy iraharahiana an'izany. Ohatra e! Fa angaha moa izany izy dia tsy nanam-pitiavana anao mihitsy izany izy hatramin'izay e? Tsisy angamba. Angamba. Hitanao izany? Izany hoe mbola manana fanantenana ihany izany ianao. Tsy manana fanantenana amin'io intsony aho. Fa ahoana e? Hein? Ka ny namany aza anie vita ny namadika azy e! Hay moa izany ny namanao ihany kay nahabevoka anao. Naman'i Marija. Naman'i Marija? Iza aloha izany sao dia mba fantatro e? James ny anarany. An? James? Fa angaha fantatrao? Oadray! Fantatro tsara izany James izany, zanak'ilay patron niasako anie iny e! Iny no nahatonga anah nigadra, dia mbola iny koa no mahatonga an'i Marija migadra hatramin'izao. Izany mihitsy. Tena nipitehan'iny loatra ny fiainanay ry Mbalo a! Rikaiko. Tena courage ry Tsanta, marina e! Mbola tsy maintsy hisy foana ny andro vaovao hiposahan'ny masoandro ho antsika e! Misaotra Mbalo a! Ary ndao andeha ka! Manan-kambara ve ianao amin'ireo zavatra maromaro tanisaina hampangana anao ireo? Eny tompoko. Voalohany indrindra aloha dia misaotra anareo e, mba niantso. Mba mifampiresaka ohatran'izao e! Fa raha ny tena marina, fanasoketana sy fanendrikendrehana fotsiny izao fa tsisy zavatra marina kely akory ohatran'iny ary. Tsy marina! Tsy marina tompoko! Maromaro mantsy tompoko ny olona manangam-pialonana ahy eo amin'ny fiarahamonina e! Nefa moa araka ilay fitenenana hoe mpanenjika toa zora fary e! Lavinao avokoa izany fisian'ireo olona tsy hita popoka ao carrière fiadiam-batonao ireo? Ny amin'ny hoe fanjavonan'ny olona aloha sefo tsy mandà mihitsy ahy an! Fa saingy tsy avy amiko kosa ny antony e! Fa maromaro ry zalahy reo no mandeha any ambadika any ivelan'ny toby any mitady vady kely de any de tamana any. Dia ahoana zany ireo fatin'olona be dia be eo ivelan'ny toby ireo? Indrindra fa ireo olona mifamaly aminao na mpiandraikitra napetraka tao? Disadisa kosa aloha sefo tsy maintsy mba misy kely ihany eo amin'ny mpampiasa sy ny mpiasa indraindray e! Fa tsy rariny kosa angamba raha zany kosa ny hamono olona ka! Sa ahoana sefo? Dia iza ary no mety hahavita an'izany e? Ka zay anie le niteneniko anao hoe mandeha any ambadika any ry zalahy dia mety mifanao andolom-po any e! Hum. Eny ary. Fa ahoana indray ary ny mahakasika ny asa ataon'ny vadinao any ivelany izany? Hay e! Transitaire ny asan'ny vadiko tompoko. Ianao mpandefa entana dia izy mpandray? Aa ka. Miara-miasa amin'ilay tranombarotra lehibe eto an-toerana izy. Vao oviana izy niala teto? 8 taona teo eo angamba izay e. Dia sobre aloha raha ny filazanao ato amin'ny PV ato an. Eny tompoko. Efa tsoriko aminao an, fa efa nisava rehetra ny registre teny amin'ny aéroport izahay mahakasika ny fotoana nialany teo, fa tsy nahita ny anarany tao. Ny amin'izay kosa angamba aloha sefo mety ny seranana no mahalala azy a! Asa hoe mety nisy fahasimbana tampoka ohatra ny fitaovana tamin'izany na sahalala amin'izany e! Dia mitombina ve hoe ny anaran'ny vadinao izany no voafafa raha teny amin'ny an-tseranana no misy fahasimbana? Ka zay mihitsy anie sefo le tsy mazava amiko e! Na za koa ary tena mametra-panontaniana hoe fa ahoana marina e? Eny ary, zay aloha ny androany. Fa zao an! Tsy mahazo mihetsiketsika eto ampovoan-tany ianao mandra-pahavitan'ny enquête momba anao. Eny tompoko, eny tompoko. Fa aok'izao ahoana izao? Ka na ho ela na ho haingana ange ry Tsanty io tsy maintsy hivoaka foana hoe tsy za ny rain'ity zaza ity e! Azonao? Misy fotoana koa mety ho tonga tampoka aty ohatra James amin'ny fotoana izay tsy ampoizina. Inona ary no hataonao eo indray rehefa avy eo? Fa za nga aminao adala? Efa reny ve ny zavatra nanaovan'i James anah dia inona mbola hiverenako aminy? Humm. Fa tsy mety e. Tsy mety ho'a. Tsy mety Tsanta a. Ao moa Mbalo a. Lelam-paladia anao moa za e. Tsy manery anao anie za hoe ho vadiko ianao e. Fa fotsiny mba fantatry ny fiaraha-monina hoe ianao rain-janako. Humm. Otsika! Miakara lesy a! Salut ialahy. Bonjour ndry. Ataoko fa tsy ho avy. Za ve? Nisy asa kely natao, kely dia fotsiny. Dia inona hono izany vaovao malaza ry mpanao gazety? Zay ndray le manatsafa fa tena misy ka. Mosomaka ny fahombiazana ilay afera tany Androrona, ilay fanadihadiana iny. Zany? Hum. Efa hoe nataon'ny fanjakana la vente daholo daholo ny tany Ratsiarazaka. Misy tsy ara-dalàna ao. Fa tsy ara-dalàna amin'ny ahoana hono? Ny efa noteneniko tamin-dry hatramin'izay ireny e. Misy zavatra tsy mazavazava ao amin'io androrona io. Sady nanao kay lahy asa tsy mpanohitra hatramin'izay naha olombelona azy. Zany? Efa nataonay avoakanay gazety ihany fa marina daholo momba anazy sy ny toetra ratsiny. Tsara kosa izany ko. Nefa mampalahelo koa. Inona amin'izany le mampalahelo? Ka hoe ny olona ve izany tsy maintsy manao ratsy amin'ny fiainana vao manan-karem-be, nefa tsy hitondra mankaiza akory. Izao tsy higadra koa atsy ho atsy e. Tsy maintsy migadra mihitsy ka. Sady izao no teneniko amin-dry a, ny mpanao ratsy tsy maintsy faizina foana amin'ny farany. Ka raha mba tsapan'ilay olona ary ve hoe misy farany io zavatra ataony io? Tsy mba tsakotsakon'ny inona ve zay lery any e? Fa hono hoa ry Seta, elah ty ve dia tsy matahotra mihitsy mamoaka an'ireny article amin'ny gazety ireny? Matahotra? Za ve? Raha mandainga dia tokony hatahotra. Fa nenah, vaovao marim-pototra foana no avoakako. Marina aloha izany e. Fa ny anah fotsiny ny fantatro aloha dia za mitandro mandrakariva ny fifankatiavanay sy ny. Ry masina ô! Ry masina ô! Atoroy ahy ny lalantsara, omeo ahy saina mahery mba hiatrehako an'izao olana goavana izao. Fa angaha dia tsy tsy mihaino ahy mihitsy ianao e? Tsara zaka. Lehilahy matoky e. Ho voavaha ny olanao raha toa ka manaraka ny lalana atoroko ianao. Lazao re, lazao re ry Masina, lazao fa tanterahako daholo izay zavatra tediavinao. Eny, tsy ny nivadi-panekena tamiko ianao hatramin'izay, ary nanatanteraka ny sorona rehetra notadiaviko, ny hery sy ny fahefako. Koa raha mbola tanterakao izany dia tsy hisy hikasika iray segondra akory ianao. Lazao re, lazao re, inona no tediavinao? Omby firy no tianao homeko anao? Sa rano lehilahy marery anankifiry? Fa hovitaiko, hovitaiko re ry masina ô! Tsia Razaka, tsy ny ràn'ny tsy manan-tsiny no ilaiko fa ny miara-miombon'antoka amiko. An? Fa ahoana no za no antsoinao e? Za anie ry masina no mila fanampiana e! Tianao Razaka fa ny ràn'ny zanakao lahy tokana no ilaiko. An? An? Aa kosa e! Aa kosa e! Fona re tompoko! Fona re tompoko! Nga tsy mba misy zavatra hafahafa noho izay? Ny ràn'ny zanakao lahy tokana no ilaiko. Aa! Aa! Tsy! Tsy! Aa! Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e, mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro, mila miaritra ianao. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e, mila mitraky anao.